Fa nitsidika ny kaominina ambanivohitra Ambatofahavalo, distrikan'Antananarivo Atsimondrano, ny mpikambana eo anivon'ny cst Ndremanjary Paraina Fabrice, zanak'ity distrika ity ihany koa ny tenany. Tao anatin'izany moa no nitondrany ny voatsirambin'ny tanany hanampiana ny manodidina. Anisan'ny ezaka nentin'ny parlemantera, Ndremanjary Paraina Fabrice ny fanomanana ny tontolo fampianarana ao amin'ny kaominina ambanivohitra Ambatofahavalo. Olan'ny mpampianatra fram any an-toerana ny tsy fahazoana karama tao anatin'ny enim-bolana. Nefain'ity CST ity avokoa izany karaman'ny mpampianatra fram tsy voahefa, ahafahan'izy ireo miantoka ny fampianarana amin'izao ankatoky ny fanadinam-panjakana izao. Nanolotra ihany koa simenitra 50 lasaka entina hanohanana ny fanamboarana efitrano roa ao amin'ny Lycée Ambatofahavalo ny CST Ndremanjary Paraina Fabrice. Anisan'ny mampitaraina ny mponina any an-toerana ny faharatsian'ny tetezana izay mampifandray an'i Zafimbazaha, Mandatsimaka ary ny Tsarafara ao amin'ny kaominina Ambatofahavalo ka nanome toky hanatontosa ny ny asa fanamboarana ny tetezana ny parlemantera Andriamanjary Paraina Fabrice. Efa vonona ny fitaovana rehetra amin'izany ary amin'ity herinandro ity no hanombohan'ny asa any an-toerana. Ny hahatonga ny kaominina ambanivohitra Ambatofahavalo, distrikan'Antananarivo Atsimondrano ho kaominina filamatra ny fanamby apetraky ny parlemantera Andriamanjary Paraina.